Bonjour madame, bonjour Maëlys. Oui, bonjour madame la directrice. Zaho le maman'i Maëlys. Tsy azoko zany ino ty dikan'ity convocation d'urgence sans préméditation ty satria zaho manko miasa. Tamin'ny herinandro ty ny réseaux sociaux bloqué-n'ny buzz buzz ny artiste reo. Zao se zaho vao miasa ny vente en ligne, zaho manko olo miaina amin'ny MP sy JP. Tena très important le izy raha tsy zay aho tsy niantso an'i madame. Ka ino zany ilay convocation madame, satria sao de tsy hainao fa ny talaboly ela ny nahafaty ny Ravalitera. Maëlys dia manao école buissonnaire foana. Tsy tonga aty izy. Buissonnaire ty moa école vaovao sa matière vaovao? Lavitra an'izany mihitsy ny école buissonnaire, tsy tonga aty mihitsy izy. Maëlys zany a, elle sèche les cours. Sèche les cours. Satria zany mouillé zany poche-ko etoa Maëlys. Mouillé zany poche-ko etoa ka mandoandoa écolage avao. Mais maman. Mais maman nino? Mais attends, mais tu vas voir. Hainao firy ny couleur ny arc-en-ciel? Ino? Ino? Il y a sept couleurs. Tu vas voir toutes les couleurs avy avy an-trano agny. Ok aloha madame. Tsy solution mihitsy le miteniteny foana. Oh, isan'andro io moa hainao sy manao communication zahay. Ahinao manao i a o u avao zahay isan'andro e. Miresaky zay fa ohatrany hoe vao maika tsy miditsy atoany. Fa andaso aleo mampiasa méthode hafa. Mahirasa avao koa nareo prof to. No resaky mise en pied da tsy possible aminahy. Satria za mandoa écolage io mandoa plein. Donc loha ampanaovanareo mise en pied ty zanako tiky ahivony kotonandro da ampodio aminahy ty ny volany tsy anarany. Ary ny mahagaga ahy dia ianao a d'accord amin'ny zavatra ataon'i Maëlys satria ao anatin'ny carnet de correspondance ao tsara, misoratra tsara ary misy sonianao tsara ny manazava hoe inona ny antony tsy nahateo azy. Ary raha mahatsikaritra koa i madame, rehefa tonga maraina Maëlys, nata le masony aza tsy voasasa. Tsy haiko anao madame la directrice na au courant na tsy au courant ty courant tsy misy tiky zay gn'antony tsy maha au courant anao fa gnanahy ny tuyau-n'ny pompiko sy raha miaraky mipitiky amin'ny tuyau-n'ny pompe iny gn'avoloha tapatapaky ny rano normal dre fa nomotigny maso. Ary ro mahasikaritra anao a dregny devoir anjaza ty mety tsy vita satria tapatapaky ny jiro, vao tapaky ny jiro de ho zahay hoe any ary andry zay, vao mivelona izy de hoe io ary andry zay, ka zahay sasatra miandry any andry. Toy izao ny excuse ao anatin'ny carnet de correspondance, tsy haiko na ianao ny sonia anazy na i Maëlys. Le 11 septembre, tsy nianatra Maëlys fa mbola nanambitamby be an'ny mamany izay nahatsiaro ny sipany maty tao New York tamin'ny attentat ny 11 septembre. Merci pour l'info satria zao vao mahafantatry hoe nisy sipa koa tany États-Unis tagny maty tamin'ny 11 septembre miasa agnatin'ny building center ao. 12 septembre, tsy mbola nianatra i Maëlys satria mbola narary fo an'ilay 11 septembre ihany koa ny mamany. Mbola mitohy zany ny alahelonareo eto jusqu'à le 12. 13 septembre, tsy tafoa Maëlys satria mbola nanao fety ny fin de la guerre mondiale. 14 septembre, tsy nianatra Maëlys satria nalahelo an'ilay chute de Berlin. 15 septembre, faly loatra i Maëlys dia tsy nandeha nianatra ay noho ny fahatsiarovana ny Christophe Colomb. Hanao mihitsy madame directrice ny tena seho. Ino hanaovako fety ny guerre mondiale dregny première guerre mondiale tsy nanaovako taratasy aminao tô hoe ato fa magnomana ny guerre mondiale zahay amboranakato. Hataoko inona ny chute Berlin? Anagnako asa zao zaho mipetraka en Allemagne agny. Ha? Hataoko akory na ny découvrir ny Christophe Colomb ka dadatoako. Hataoko ino aby zao? Ireo vazaha zaza sy taisy vao zaho aty zany ny sy hampianasy ny zanako fa manao fety mbazaha avao atao dre nationalité sy anagnako. Ndre zaho descendant na famille française io. Nanao akory koa tamin'ny 16 septembre. Sy nafifoha koa Maëlys fa zahay niambina ny volana igny ambony igny sao de hitanay tampoky Neil Armstrong. Ha? Savaky muraille de Chine ka nahazo ny tambohonay ambadika ao. Nandevina saka ny ato, nandevina saka kely. Dre reny piso sanagnanay. Ino koa tamin'ny firy septembre koa sao de misy havana ny maty agny ka aseo courant za mba ahaizako mionona na ho taizy tamiko ary mahita anazy hoe ho fa nisanga tamin'ny maty sahady. Bon. Maëlys, ma chérie. Io, ma chérie, ma chérie, io mahasagnagna an'ireo. Arô malemilemy lava io tonga de apetahako 400 volts. Déréglé manko izy io fa ho réglevako momba anazy. Lany pile io fa pendule io tsy maintsy à l'heure. Tsy force mihitsy ny madame nahavitana mi-régler zavatra. Tsy forcé mihitsy sao de hinao ady mpivady izy ty madame ka vitany bisou bisou. Tsy raha bisou bisou aby avao no nanovan'ny maramila la guerre. Mouah! Tapitsy ny guerre ny Vietnam. Mouah! Tapitsy guerre ny Allemagne. Mouah! Tapitsy gnany any. Non. Ndry Mailisa mila mianatra tsara mba ho tonga amin'ny tanjona irina. Inona moa zavatra tian-dry atao? Teneno ny maman inona zavatra tianao atao rehefa be. Zaho te hanao politicienne. Ah te hanao politicienne zany ao? Ny resaky politique aloha fanagnanao a, 90 pour cent nao fa mavandivandy aby avao. Fa tandremo kibo a. Tandremo kibo sy handroso satria politicien manko gn'asa tsy vita fa ny kibonareo miha mandroso miha mandroso avao. Megna sa. Tena mivadika. Nagnino manao vadiko? Ngomanao azafady. Ngomanao azafadiko. Mijaly aho. Mijaly aho tena. Tsisy anao aho banga fiainako. Banga zao matory raiky lava isan'andro. Vadiko. Za koa ne mba ngomanao. Ranomaso lava avao zao. Gn'aiko tsy mety salama foko aminao avao isan'andro. Tena tiako anie io. Za koa mba tia anao vadiko e. Mangina vadiko tsy ho harary fo io. Jerena azy io fa tsy salama io. Avia moia. Ho avy za vadiko anao ma afara aty ianao tsy tsy mety de zaho ho avy agny. D'accord? Ok d'accord. Zaho mbo tsy ho avy agny chérie satria mbo maro be raha ataoko à Madagascar aty. Ndraiky. Anao Tsapako. avia, avia, avia anao. Ho avy za vadiko. Avia anao vadiko. Aza magneky vadiko fa marary fo eo anao. D'accord? Zaho ho avy. Anao koa fa tsy ho avy ety de zaho ho avy agny. Mipetraka raharaha jiaby. D'accord. Mangina vadiko. Za koa anie ngôma. Ok vadiko tiako. Hay bague mariage tsika io. Ay. Tsy miala io. Igny koa gn'anakay. Ataovy bisous ma. Je t'aime mon cœur. Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime Tina. Anao fa marary eo. Mijaly anie saiko valiko tsy ankilanao. Mijaly. Anao fa marary eo mba mijanona mitomany fa za fa ho avy. Ok vadiko. Valiko, coucou mon cœur. Coucou mon vady. Ça va? Oui et toi? Ça va tranquille valiko fa zao misy raha ho resako anao vadiko. Ho misy raha ho rasako anao zay. Quoi? Ça dépend de quoi? Hein? Quoi? Izao, i resaka Somaro io. Fa i- valiko hoe anjaso tsy moa. Fa ia ke magnino miovaova san'andro tarehinao? Ia ampelasoa san'andro. Là par exemple zao anao nomaly 20 sur 20 hein, de androany hoe 30 sur 30. Ah bon? Merci beaucoup. Chérie zao chérie, ary miova par jour tarehinao. Ampelasoa. Surtout zao Rotondo mahita zao. anao baka nifoha regny e. Olona efa baka nifoha zao tena miova sorakon'olona raty, misy ampela raty, misy bo tsy bogosy. Fa ia chérie tena hitako hoe tsy miova mihitsiny. Vao maika Inona le mabaoa chérie? Teneno anay za tsy andeha. Rehefa tsy hiteny ndry an de tsy maninona fa za tsy hiteny za mabaoa elatra ko faute. De maninona ki raha tenendry elatra? Nareo ki ty fiainana compliqué e. Man fiainatra elatra ko ki ina ki mitenendry anazy mabaoa? Nga tsika rehetra ki miaraka mipetraka any Mayotte sa ndry irery ny solontenany? Ndry ny solontenany chérie azakao ndry samy irery ny mabaoa. Aleo andry samy irery ny mabaoa.